Andriamatoa tokoa filohan'ny repoblika sambany teo amin'ny tantarany tony lampitony sy ny fitondranan'ny fandimby no nisy fandraisana mpanao gazety ataon'ny filohan'ny repoblika tamiko izao. Voninahitra lehibe ho anay zany ary sory mivokatra sy aza mivolotra ho anay nyizany resaka izany. Manaraka izany dia midika fa fanomezan-danja lehibe ny tontolo ny asa mpanaovan gazety sy ny serasera eto Madagasikara izao fandraisanao anay mpanao gazety eto amin'ity lampity izao Andriamatoa filoha. Lanja satria araka ny teniny talin'ny fifandraisana sy ny serasera anany fiadatian'ny repoblika teo dia ny hoe ao anatin'ny kiondalana ny fivoizan'ny fifamezivezeny misy serasera sy ny fifandraisana tsika amin'izao fotoana izao ary tsy tratraoriana intsony ny vaovao isan-karazany fa ny eo dia mitranga eo tonga dia mivoaka ireo ihany. Manan-danja lehibe izany ary mipory fonao amin'ny fandraisana anay mpanao gazety fa vy mampiaina ny fiarahamonina sy miantoka ny fampandrosoana tokoa ny asa fanaovana gazety sy ny serasera. Faharoa dia samanyko na dia nisy fitondranan'ny fandimby ary teto no nanana naneho finiavana politika goavana ny fiadidianan'ny repoblika izay tarinao Andriamatoa filoha sy ny governemanta nanangany indray ny ho lafitra ny mpanao gazety rehefa tsy nisy tao anatin'ny taona maromaro ary dia izao misory izao izany ho lafitra ny mpanao gazety izany. Isaorana ny fitondrana izay satria finiavana politika ngeza be izany ho anay mpikirakira ny fampilalam-baovao sy ny sehatry ny asa fanaovana gazety ary ny serasera. Ny lehibe faharoa izay mbola eo ampieriny satria vavahasa miandry ny mpanao gazety sy ny voankasiky ny serasera amin'ny ankapobeny ny lalàna mifehy ny fifandraisana sy ny serasera eto Madagasikara. Efa tsy manaraka ny toetrandro intsony ny lalàna misy amin'izao fotoana izao ary efa nanomboka tsika niaraka tamin'ny système des Nations Unies volana vitsy lasa amerina indray io lalàna io. Efa mizotra io araka ny tokony izy Andriamatoa filohan'ny repoblika ary mandray anjara fiainao amin'izany ny mpanao gazety amin'izay lalàna ifihezana tontolony ity sehatra ity mba hialana any amin'ny penala mankany amin'ny civile. Iverinay Andriamatoa filoha ary fanirinay takina ireo mpanao gazety reto ny andanin'ny ny antenimieram-pirenena ny volavolan-dalàna vaovao io amin'ny fivoriana ara-potoana voalohany zareo araky ny tetiandro nofaritana ny ara-potoana partenaire teknika sy financier sy izahay mpisehatra rehetra ao anatiny. Izay zavatra telo lehibe izay dia anisan'ny fitiavana politika ihany koa goava no raisina zao fitondrana izao. Tsy fitondrana voninkazo fa izay ny zava-misy tsy maintsy ampahafantarina anao Andriamatoa filohan'ny repoblika ny hoe tsy nisy tsisy navitana io hatramin'izay manomboka tany amin'ny taona roa arivo fa zao taona efatra ambin'ny folo sora arivo sy dimy ambin'ny folo sora arivo eo ambany fitarianao izao ny Madagasikara no natomboka sy ezahna fiteny izany ka dia isaoranay amin'ny anaran'ny mpanao gazety malagasy ray manontolo sy mitontolo ny serasera anao sy ireo tompona andraikitra ambony samihafa miara-miasa aminao sy ny governemanta ny fandraisan'izay fanapa-kevitra izay ka dia misaotra indrindra Andriamatoa.